Ankoatra ny fisian'ny krizy miverimberina izay isan'ny tsy nahatratraran'i Madagasikara ny tanjon'ny arivo fahatelo dia antony maro no voalaza fa mahatonga ny fahantrana sy taratra izay fahantrana izay. Nahitana hoe fa sahirana ilay vahoaka malagasy izany fivarotana amoron-dalana fa ny orinasa izany tsisy dia lasa mivarovarotra jiaby, lasa mpivarotra izany maro noho ny mpividy. Zay zany porofoina fa hoe le vahoaka le vahoaka malagasy sahirana. Raha porofoina an'izay angamba hoe mahantra ny vahoaka malagasy amin'izao dia ny fahamaroan'ny tanora ohatra zao tanora maro ny tanora tsy an'asa. Zay angamba no ahitana hoe lasa mirenireny mirenireny koa zany ny tanora amin'izao lasa manao ny tsy fanao. Zay angamba satria noho ny tsy fisian'ny asa. Porofo iray mety azo amaritana fa mahantra ny. Raha ny zava-misy an, ny ahafantarana hoe amin'ny firenena anankiray an, fa hoe mahantra le mponina dia mitombo daholo ny épicerie sy ny mpivarotra rehetra rehetra, zay aloha zany efa indice anankiray hoe toerana lasa mpivarotra daholo ny olona rehetra rehetra, farany efa tsisy mpividy fa lasa mpanjifa daholo ny rehetra rehetra, ray izay. Dia eritreretinareo an, Ny fividianan'olona vary izay foto-tsakafo izao an, efa tsy voavidin'olona intsony ilay vary noho ny fahantrana. Ny fampianarana zaza any an-tsekoly an, lasa tsy mampianatra zaza intsony ny olona satria na ny vola, satria tokony anjaran'ny fanjakana ny miantoka ny fampitaovana ny mpianatra mianatra amin'ny sekolim-panjakana dia lasa tsy vita ireny dia tsy mampiana-janaka intsony ny olona noho ny fahantrana izay. Fofo hoe mahantra Madagascar an, voalohany indrindra baka raha tany raiky mahantra, Mivangongo eraka lalagna ny mpivarotra. Isaky lalagna jiaby mpivarotra olo jiaby manjary mpivarotra. Zegny aloha porofo raiky fa mahantra Madagascar edy e. Tsy haiko avy amin'ny fitondragna, avy amin'ny inona mahatonga an'izay fa ny fahatako aloha amin'ny maha olo-tsotra za mahantra. Ny zazakely tokony hianatra mivarotra, ny. Ologno tokony andeha hieritreritra andeha hiasa andeha hiasam-panjakana manjary mpivarotra de mivarotra olo jiaby. Efa tena niakatra any an-tampon'ny loha ny fahantrana ka manomboka kivy ny ankamaroan'ny vahoaka. Andaniny, ny mpitondra manana ny laharam-pahamehany tsy mifandraika amin'ny ady amin'ny fahantrana akory.